izay rehetra nataona misaotra. Haleluya, salim masterans. Haleluya. Mbola makataka minitra kely zareo mpanao balance ao mandra-pandaminan zay nefa aleo mba ho balansentsika tsara koa ny fihetseham-potsika. Ekena sa tsy ekena? Voalohany indrindra dia tsy izy ianao faralahy anabavy malala ao amin'ny tompo. Zay manaiky an'izay tiako mba hanao aleloia izy. Mba azonao rapaina kely ve leo akaikinao hoe rabanao amin'ny anaran'i Jesosy tiako ianao rahalahy, tiako ianao rahavavy hoe teneny izy hoe arenako ianao ao Kristy hoe ateneno ankifaly aho hoe manana anao. Azonao kapokapona kely hoe ny lamosa. Aleluia, aleluia. Raha tiantsika ho tonga lehibe, raha tiantsika handroso ny fiangonantsika, raha tiantsika handroso ny lafikainantsika rehetra, aza diny fa ny fitiavana ho lehibe indrindra. Aleluia. Ny fitiavana ny tondranao ho tonga lehilahy sy vehivavy lehibe indrindra. Aleluia. Andao ataontsika ilay hira fitiavana tena hafa mihitsy ny tiavan'i Jesosy mandra régleny zareo neny zareo nentsika andao réglentsika ao amin'ny Jesosy ao amin'ny fanahy masina. Aleluia. Mbola tsy mety tsara zao zany aleluia zany isa ro telo atao amin'ny rahalato asio kikely atao amin'ny anabavy ato basy atao amin'ny rahalato tsy ampy atao amin'ny basy atao atao amin'ny atao amin'ny tsy ampy kely miaraka antsika rehetra isa ro telo. Mila réglena. Allo ataontsika lahira fitiavana tena hafa mihitsy alefasoana ataontsika fitiavan-tanana zany mba voninahit'Andriamanitra mba mibalansa tsara fitiaka tsara miaraka amin'ny hira atao vrai tsara fitiaka ao rehefa mba hira le atao vrai leo akaikinao e ao zay natao vrai mankalaza an' Jesosy amin'leo akaikinao amin'ny hafa mamile tiako.
tena voareky le tsara mihitsy le sample maheno daholo ianareo farany sasa angambany fa kely angamba sisa ozy ny teknisianina tsy mba diso Andriamanitra izare manaiky an'izany tsika tsirairay avy a dia misy taona nandalo toy nefa tsy mpanantenana tany kanana na mpanantenana nefa efitra tsy fisikana tsy fitrindrano ity ahira ity a no aneo anao sy ampafantatra anao a ny zava-miafina ny fitondran'Andriamanitra tsy mba diso zany Andriamanitra tsy manao erreur Andriamanitra tsy mbola tara Andriamanitra zay manaiky azany tiako mba anao aleolea mafy reko le am'le retournareo le tahako baka hoe ely izy le sample aminao alleluia afaka Maheno. nampiteraka ny sara izy a ty amin'ny fafitopolo taona fanandrasan'Andriamanitra 50 taona mihitsy a vao nampiteraka azy mba be ny fahagagana sy ny voninany ndao ataontsika zay iry zay a eo ampiandrasana ny fiomanany zareo teknisianina mba nomanantsika ny fotsika sy ny fanahintsika hatrany Miba. hatrany a tsy mba diso Andriamanitra miba maheno sample tsara anao atao ira fotsika rehetra isika alleluia ao Kaitani kanana nunampanakena ina mety mandalo ato sarotra ianao a mandalo ato faketry Jesosy kanefa tokany hevitra solana matky hasatatra tsy mbono tsika rehetra filijeso sy tsika ine tsy ody sombakakisa tasamoatra foana rytme anao ifanilo le grosse tasoriny zay foana Sana
viare Jesosio mune natua Do, do. Sandato avy ny feonao ao monena katakanao fanamasono tarika zavatra rehetra eny isaorana tompo fa efa fitaradalana noho izany a dia isokatra avy hatrany ny fotoana miangavy ny ankizy rehetra mba iomakomana ianareo fikarakara rehetra mba iomakomana avy hatrany osokafitsika fomba ofisialy alleluia mafy be intelo ity fotoana ity ao tsarytsika rehetra isa roa telo halleluia halleluia Ramle clavier fitaina mandesa tsy mandeha tonga dia tesite mihitsy aloha tesite daholo le clavier mandesa tsy mandeha aisy ya halleluia awaria menanareo ny sehatra fitaina clavier mandeha tsara daholo ty fiazamana ianao me bémol miakatra fankle 55 ny tempo ty fa voakevy le sample fitahina alefaso foana fa aza atao maina be fa tefy mbola sairana kely fitahina karo volemanao ambany be fitahina ao akarkely ihany le anao raha any mahe sample tsy tonga efa niteneniko izy teo ka kitikely le fiso fitaina sao dia metsika efa au fond volume mi bémol fitahina tarito atao am'le 670 aloha rehefa tsy mety
sakazana amapanira no masuna isindanyana elo andatsao fotsiny le atsangano ny tanana lazao hoe afaka afaka itoratrany Ilang fotsiny apetaka Jeso Jaikuza meti isewamiku Fantana noni pianaku yo Senja mandalu Pakampanayana Afudile sakaza Mandalu pizza tuwe Pau das coisas, se vamavuyana, asana twabulite una, lazawe apaga, akai tulachani, yanakami liteso, sai kuna meti, isemamiku. Fantana non di pianaku Apakai turajani Yarakami niteso Zari chiusa meti Isemamiku Fantana non di pianaku Apakai turajani Antanan Jesosy ho fianako mety mbola ihany 56 Eo akaikin'Andriamanitra mahatsara ianao Jehova Tompo no ataoko aho mba hilaza ny asanao rehetra aho. Eo an-tanan Jesosy ho fiaina 56 Fita Nakaro volume fita ina fisonao io mety azavako faty ampanay haizany fefantananao Tompo ny fiainako mety mbolo saotra ny lalana
Sol. Na tonga dia avy le kle idirana le hira ny tendrenareo tonga dia reka le tendrena tonga dia reka le tendrentena Apokalipsi tukfara kambopul andin fayefat arifafan gamas kechamasun atis fawadesan aitsun satis alael nafitaranan nafanentenan fayefalasan sawajatalu
Tsika rehetra miara-manao Fitahina le klavianao io mandeha ve maina be le senina fa sivy hohanina tonga dia avadio si bémol le clé tonga dia avadio si bémol le clé sivy zava-maneno kely fa maina be eo tonga dia si bémol Fitahina ao mandeha tsara amin'izay Fitahina mandeha tsara si bémol Salam 37-4 Aurava Puan Jehovah Ianahu Eumenya Nasa Iripunau aza sina sample tsy asina sample ao dia titra Yo. Salam 102 Mantuan Jehovah Fifalin Makanese wanatian fiubin Amini Jehovah, eu meni
Save. Save. Taona voalohany toko faefatra andiny fasivy ka hatramin'ny faraiky ambin'ny folo. Izana ny ony fitiavan'Andriamanitra antsika satria Andriamanitra naniraka ny zanalahy tokana mba havelomana antsika amin'ny alalany. Izao ny fitiavana tsy nitiavantsika an'Andriamanitra fa nitiavana antsika ka nirahany ny zanany ho vanaritra fampinoana-pahatezerana noho ny fahotantsika. Endre manao ahoana fitiavana seho ray antsika dia niantsona antsika hoe zanak'Andriamanitra noho izany tsy mahalala antsika izao tontolo izao satria tsy mahalala azy izy. Izany teny izany dia voasoratra ao amin'ny Jaona voaloha toko fahatelo andininy voalohany. Endre manao ahoana Manao
Fatutuk Fatim, Andin Fafal, Sambatra Matiwampu, Faiz Maitana Demant. Fa. John Nafolutuk Fatel, Andin Fatim Yambeful, Isemakalang-kalang, Tiapa Munul, Fatiba Mispa Munul, Lamanafiana Namadak Sem, Tuajonatu. Fatutuk Fafal Yambeful, Andin Fatel, Lasekom Naramanatku, Lasmi Bayanareu, Kau tu Kataka Sazaken, Teci Chafa Zakala Chami Chanareu. Aukawatul Sas. Haleluya. Vao fampiarana tonga dia raisy tanina leo akaikinao dia mivaviliana eteneny atikanao rahalahy tikanao raha vavy eo asieleleo mafeo rakonaka ho antsy asasy Haleluya.
Nella tuk fasif, andin fasif yang beful. Tumpo majenes, tumpo mamelael, tumpo mianuka miasa azayele noranja manche fanunem tarano sulnot yang tsunam naranau. Salam farek fitpul, andin fatim, yang fanatenak jova tumpo, ritu kwacho funyo bulatanul. Salam fafalom telpul, andim fasif, ritumpo, yana cerno fanili krech, arifisetor timba miafnamnau. Sona tuk faen, andin fafalom elpul, arsimona petera na malazue, tumpo, padam liza muisai, fayanoyan mananaten fiana na majaksai. Tumanina tuk fatel, andin fafalom timapul, tumpo, enon nandatra nyatro, izay kasika ny haiko, eny nanavitra ny haiko ianao. Tumpo, meko anao ny fiainako.
milaza manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy koarany zanaka no nafakanareo dia ho afaka tokoa ianareo. Jesosy ilay zanaka, izy mpanafaka antsika amin'ny fahotana rehetra. Dinidinina fahotana mahazo anao dia hain'Andriamanitra manafaka izany. Tahakay afaka ao, ary nareo afaka venareo. Afaka ao. Tena afaka venareo sa afaka afake? Tena afaka ao. Lekilewa Siba voalohany andiny fa 15 ka hatramin'ny 20 matoka tokony ekena fakasitrahana rehetra izao teny izao tonga tety ambony tany Kristy Jesosy hamonjy ny mpanoty ary amin'ireny izay izao alohany kanefa izao namondrana fo tamiko dia mahasoa Jesosy Kristy eo amiko izay lohany mifampo rehetra fianarana ho azy izay ino azy azona fiainana mandrakizay.
mora ihany rahalahy fa bebolo masina io sady nga vita sa masina ihany fa mbola maveza tanjako io rahalahy sady zany rahalahy zany mihitsy rahalahy oabolana toko faefatra andininy faharoapolo ka hatramin'ny faharoa amby roapolo anaka tandremo teniko ary atongilany sofinao iain'ny filazako aza vela iala eo imasinao izy faraketao amponao fa haina ho an'izay mahazo azy izy ary fahasalamana ho anofony rehetra ny baiboly Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomy, Joshua, Pizarra, Ruta, Samuel, Panzaka, Tatar, Ezra, Nehemia, Estera, Toba, Salam, Wapula, Napitur, Tentum, Kirani, Solomona. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomy, Joshua, Pizarra, Ruta, Samuel, Panzaka, Tatar, Ezra, Nehemia, Estera, Toba, Salam, Wapula, Napitur, Tentum, Kirani, Solomona. Jeremia, Fitumani, Ezekiela, Daniela, Hosea, Joela, Amosa, Obadiah, Konami, Kana, Oma, Abakoka, Zefani, Aka, Zakari, Malaki. Isaiah, Jeremia, Fitumani, Ezekiela, Daniela, Hosea, Joela, Amosa, Obadiah, Konami, Kana, Oma, Abakoka, Zefani, Aka, Zakari, Malaki. Saloona zavatra fa amin'ny baiboly koa zao tezarao alalino azalabina
Haleluya. Sote Matutuk fafit adin fafal fa serecha mangkata kanumas har serecha mta noit har serecha mandunduna ufwen Tsona tuk fafit andin fatima ambe folo raha miray amiko anareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko dia angatao izay tianareo na inona fa ho tonga aminareo izany Mangata dia omena ianareo. Haleluya. Izao tsika dia iroso amin'ny fandarana manaraka dia ny tanora sasavavy ary aorianan'izay dia iroso amin'ny tanora sasalahy. Ireo tanora sasavavy dia anao lahira hoe mahireza mifaly, ny tanora sasalahy kosa dia anao lahira hoe vitanao io amin'ny anaran'i Jesosy.
andiny fa raika ambin'ny folo masto fahazamalaina ary aoka fanao fo amin'ny fanomponany tompo mahereza mifaly.
sady mitsikitsika rehetra sady mifaly manao aleloia iroso amin'ny anjarany tanozalatsika voalohany a anao an'la hira hoe a vitanao io alleloia mafimafy le alleloia alohan'ny iroson'izy ireo a dia misy a vidéo kely reportage zay miresaka ny amin'ny antony a zay nananganana nyzao tranon'Andriamanitra izao na dia mbola tsy vita zay izy te a dia ho hitantsika eo a mety pitsopitsony a sy ny antony a nananganana an'ity trano ity mandeha ve le reportage miandry kely a anatin'izany fianjava-maleny malefaka izany a
Romana Tufafan, Andin Farakam Tempul. Hallelujah! Di mafia nawe Eiza utaniti Rakivina sifamu zampu Ala viru sifati Ifinuna sini babakate Hazari na fafiki Familia na rani tesosi Minu faresi na yu Befani tangana marina tuku Jesus tuputika Sisi ulana lebenuni Fafate sana Eluna yizi Aleri yizi Yozaitiene Yani ulunata Minu pavitani Sena pavalulebe asami terineri Fazarubi ilayadini Goliata sidavi Kanieri nademani talu Padinu siyaki Familyana rani tesosi Minu paresi nayu Si matanta yang nawe Haukan nau itu mata Faramu yang ide sosianau Ratu kia zamana Saya keleri apa ikawe Mayeria umayeri Familia narani tesosi Manoti pada sisi Devani zamana marina Nawe, naat na ula na kipina.
Alleluia. Alleluia. Voalohanteny dia misaotra an'Andriamanitra isika fanomeny zao fandaharam-potoana mahafinaritra izao. Alleluia. Tena faly ve ianao tonga eto amin'ity toerana ity? Raha faly ianao dia rao mafy Andriamanitra. Faharoa manarakaraka an'izany dia faly miarahaba ny rehetra izay miaona eto amin'ity toerana ity noho izao andro fankalazana firavoravoana fiderana an'Andriamanitra izao. Alleluia. Arabaina ianao tonga soa eto amin'ity toerana ity. Ary voalazan'ny tenin'Andriamanitra fa rehefa nody tao amin'ny tranony ray ilay zanaka dia niteny tamin'ny mpanompony izy manao hoe alaivo ny akanjo tsara indrindra dia ampitafio io zanako io ary asio peratra ny tanany sy kapany tongony. Dia rao ny tompo rahalasy anabavy izay zavatra tiako tsindriana amin'ity androany ity eo anoloan'ny fanatanterahana an'izao asan'Andriamanitra lehibe zao dia ny ahatonga antsika anana fahavononam-panahy ary zay ny nahatonga ny rainana hoe asio kapany tongony. Rehefa misy kapany tongotra ao dia anao ny tongotra ho toy ny visy ny varana izy androso tsy emotra ka nininona olana nininona zavatsarotra dia ho raisitsika eo amin'Andriamanitra ny fitahiana rehetra. Amen dia amen zany. Ary amin'izao fotoana izao dia natanteraka fanatitra sy ampahafolo-karena isika ary ireo karazam-panohanana maro samihafa azo tanterahana eo anoloan'izao asan'Andriamanitra lehibe izao. Koa hiavaka kely tamin'ity androany ity niakatra teto ny sekolelahady, niakatra teto ireo ankizy ny tanora tena nafinaritra fa mba hatsoko ny pasteur rehetrarehetra kosa hiara hiakatra eto anao ny anjarantsika rahalahy hira mitondra ny lohateny izay nataonao omaly mbola hainao atao androany. Alleluia. Alleluia. Ho pirofo firaisan-tsaina amin'ny fiangonana Jesosy mamonjy Amboripotsy talata velona dia hitsangana amin'ny pasteur rehetra hira n'izany hira zany izay nataonao omaly dia mbola hainao atao androany. Ary manaraka izany ao aorianan'izany dia hivavaka tsika sady teny amin'ny Amboripotsy talata velona hoe vitanao io. Miara-miteny tsika isa roa telo vitanao io. Averina indray mandeha vitanao io. Amen dia amen zany. Koa mitsangana rahalahy dia andao mandroso fanjarantsika izao ny evangelista rehetra ihany koa sy ny mpitoriteny eto anoloana angamba ny vehivavy fa ny pasteur sy ny mpitoriteny rehetra sy koa ny ara-baiboly rehetra miakatra eto ambony eto ary ny evangelista ny vadina mpitandrina eto ambany eto kosa dia hiara hiteny izay manao hoe vitanareo io. Vitatsika io. Vitanao io amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Dia hivavaka ary tsika melohan'ny anatanterahana ny fanatitra mandrosoa tompoko amin'izao fotoana izao mandrosoa. Hivavaka tsika rehefa avy eo mba ho tahiny tompo izao fanamboarana izao ary manomana anao raha lasy anabavy aza manao latsaky ny 5,000 ho fanohanana ny asa ity amin'izao fotoana izao. Raha ohatra moa tsy niomana ianao tsy maninona fa andeferana fa raha ny tokony izy aza manao latsaky ny 5,000 amin'izay rehetra atao eto amin'ity anio ity. Mandrosoa raha ny vehivavy mpanompon'Andriamanitra mpitondra fivoriana
evangelista vadina mpitandrina mandrosoa amin'izao fotoana izao. Dia hivavaka isika tompoko ny lohany anatanterahana ny fanatitra sy ny apako faolon-karena sy izay rehetra fanohanana azonao atao rehetra ho amin'izao asan'Andriamanitra izao. Hivavaka atsika amin'izao fotoana izao. Misaotra anao a tompo masonao fa lehibe fitiavanao sy ny famoram-ponao. Ny anaranao no asandratra izy sy omena voninahitra ary ankehitriny tompo dia atolotray ny fanohanana rehetra hanohanana an'izao asan'Andriamanitra izao hamitana tanteraka nyty asa ity. Dia ho tahinao ny Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masonao ny fiainan'ny olona ho tsiraray avy ary iseho aminy amin'ny asa mandrarahany, amin'ny fivelomany, amin'ny tokantranony ny fitahian'Andriamanitra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy nanaovany izany mivavaka izany. Amen. Hira fa 7:30 sy 9:00 izay nataonao omaly dia mbola hainao atao androany. Dia miraha fona rehetra sy mifanahinao rehetra amin'izao fotoana izao. Iza no tsy aiky herinao tompo mpanjaka amin'izao rehetra. Irno masina manaiky anao tompo tsisy trainao atao. Sanato lanța tananao nao ma au fafai tananao Andriamanitra fagaka faratampony fahefa herinao talo mbola tsy miova Jesosy miasa tsisy masakana ianao mpanao lakana zava-manimo fotsiny. Iza no tsy aiky ny herinao tompo mpanjaka an'izao rehetra. Ny ranomasina manaiky anao tompo tsisy tsy hainao atao. Iraiko miany atsarana iraiko miany sanato amin'ny lanitra ny tananao ataovy amin'ny folo rehetra lizany. Andriamanitra ny fagaka faratampony fahefa herinao talo mbola tsy miova Jesosy miasa tsisy masakana ianao mpanao lalana. Iare tapakao zany na mbola olana ovanao zany. Iaretina sitanao zany amonjena fiainanao Jesosy. Ny fatorana tapakao zany na mbola olana ovanao zany. Iaretina sitanao zany famonjena fiainanao Jesosy. Zay nataonao omaly
mbola hainao andro asarahato amin'ny tantanan andro fagaga parakampony faefa erenao tano mbola tsy miova Jeso miasa tsisy masakana nanapanao lalala zay nataonao ma mbola hainao andro Andriamanitry fagaga faratampony fahefa erenao tano mbola tsy miova Jeso miasa tsisy masakana ianao panao la Alleluia Alleluia ovisy farana leny kiraronao ary tsy emitra amin'ny zavatra rehetra ianao fa androso andray ny fitahian'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao amen dia amen zany ary ny toromarika nomeny mpanompon'Andriamanitra teo dia ho ararotina ny fotoana dia ho afam-panadinana daholo ny zanantsika hiatrika ny CPE sy ny 6e amin'ny talata amen dia amen zany zay nataonao ma mbola hainao andro Andriamanitry ny fagaga faratampony fahefa erenao tano mbola tsy miova angatahako mba hitsangana ny ankizy rehetra hiatrika CP amin'izao fotoana naopanao lalala halleluia halleluia angatahana hitsangana ny ankizy rehetra hiatrika fanadinana CPE amin'izao fotoana izao nitsangana rakizy ampinoana fa ho afaka ianao nitsangana ampinoana fa ho afaka ianao ary ararotiko ihany koa izy anao BPC nitsangana fa ho afaka ianao izay rehetra hiatrika ny fanadinana baccalauréat ihany koa dia mitsangana fa ho afaka ianao hivavaka ho anao amin'izao fotoana izao ary ny ankizy hiatrika ny examen de passage any amin'ny fianarana na any amin'ny université nitsangana fa ho afaka ianao amen dia amen zany zany hoe ho an'ny mpianatra rehetra dia ny mpanompon'Andriamanitra hanonona fahafahana amin'ny anaran'i Jesosy eo amin'ny fiainanao hivavaka aritsika amin'izao fotoana izao apetrao amin'ny fonareo rakizy ny tananareo apetrao amin'ny fonareo ry mpianatra ny tananareo ary raha misy mpanabe tongeto na manana sekoly na mpampianatra na mpandrarao amin'ny sekoly iangaviako mba hitsangana ihany koa amin'izao fotoana izao fa ho 100% ny valim-panadinana any amin'ny école tantananao hivavaka aritsika amin'izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo avy any Nazareta no hanononana ny fahafahana ho an'ny reto mpianatra reto na ny anala CPE na ny BBC na ny baka na ny examen de passage rehetrarehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianao no amme tolotsaina sy fahendrena amme fahatakara-tsaina anome fitadiana ary ampatsiahy ihany koa tompoandriamanitro ianao no amme fahasalamana aty ho tahina ny mpianatra rehetra zay mijoro eto ny mpampianatra sy ny mpanabe ny manana sekoly rehetra dia anao 100% ny fanadinana rehetra zay atrehan'ny mpianany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anaovana izany mivavaka izany misaotra indrindra tompo ianao no alfa sy omega mitsaoka laozay mendriko deray ny ana
tsangana tolontsika zao. Ialao alfa sy omega, mitsaoka laozay mendrikone. Asanato amin'ny lanitra ny tananao, atolotra favaka irotsany fitahiny eto amin'ity fiangonana ity, ka ho vita soma tsara ny fanatsarana an'izao fiangonana izao. Itosaka ny vola, ny fitaovana rehetra, ary omen'Andriamanitra fahasalamana ny mpanompon'Andriamanitra sy ny mpino rehetra eto amin'izao toerana izao. Asandrato amin'ny lanitra raha ny tananao dia hivavaka ho an'izao construction zao tsika. Ry tompo Andriamanitra ray zanaka ary fanahy-masonao, le tompon'ny fahefana sy ny hery, tompon'ny zavatra rehetra, amin'ny anaran'i Jesosy mitsofana rano an'ity fiangonana ity, ho vita somatsara, ho tafila hery ny mpanompon'Andriamanitra sy ny mpino rehetra. Ho arotsaka ao ny vola amin'ny karena ho amin'ny fanatanterahana an'izao asa izao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy nanaovana izao vavaka izany. Ho vita amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ho vita haingana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izao construction izao. Halleluja, tiraina ny anaran'ny Tompo. Halleluja, omena voninahitra ny anaranao. Misaotra Tompo. Atolotra oala ny voninahitra marary anao ny talanao dia ho tonono ny mpanompon'Andriamanitra rehetra ampinoana fasitrana amin'ny anaran'i Jesosy ianao. Ary ianao izay manana olana amin'ny anaran'i Jesosy, hivaly olana rehetra eo amin'ny fiainanao. Ho tahilan'Andriamanitra ny mpino rehetra, ho tahilan'Andriamanitra ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, ho tahilan'Andriamanitra ny fiangonana Jesosy mamonjy rehetra. Amen dia amen izany. Ary amin'izao fotoana izao raha lasaina-pavy dia hivavaka ao amin'ny fiangonana Jesosy mamonjy isika. Ho vala ny fatorana mampiororo sy mahatonga fahasombana sy fahampotena, ho vala amin'ny anaran'i Jesosy zany. Asany hivavaka isika ho an'ity fiangonana ity mba hiseho le voninahitra Andriamanitra. Asanato amin'ny lanitra raha ny talanao dia hivavaka ao amin'ny fiangonana isika. Ry Tompo Andriamanitra ray zanaka ary fanahy-masonao, le Andriamanitra izao fiangonana Jesosy mamonjy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ho vala ny fatorana rehetra mamatotra ny fiangonana, tsy mahatonga ny fiangonana androso, tsy mahatonga ny fiangonana andeha, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ianao aleluia eto amin'ity fiangonana ity, misaotra indrindra Tompo.
atolotra oala ny volina hitra mendrikonera sanato amin'ny lanitra ny talalao atolotra oala ny volina hitra mendri farany atolotra oa masotoerana teo ny tompoko amen Halleluja! Airoso aingana dia aingana isika hiakatra eto ireo mpampianatra sekoly alahady ary aveo ady heverina amin'ireo sekoly alahady miaraka isika mamara-parina sekoly alahady isika any amin'ilay hira hoe foiko ho anao mioby fagnitsika Andriamanitra afaka mandroso ianareo mpampianatra sekolady mandra-pifarisondreo aloha ty aloha dia iaino an'ilay reportage foitsika Amin'izao fotoana izao dia Alleluia! Fifaliana ho anay mpampianatra sekoly alahady eto Amboropotsy talata velona no manolotra hira fiderana anankiray voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Alleluia! Lika tompo fahefatsan-jaroapolo andiny fa sivy amby efapolo ary iny izao mampitonga teny fikasany raiko anareo fa mitoery eto tanàna manjam-panafinanareo amin'ny hery avy any amin'ny aho. Saona tompo faefatra ambin'ny folo andiny faharoa ambin'ny folo lazaiko aminareo marina dia marina tokoa izay mino ahy ny asa ataoko no ataony koa ary anao asa lehibe noho izany aza izy satria izao makany amin'ny ray manovoza hery aloha.
Teo amin'ny heritaona sy tapany teo zay no nanomboan'ny asa. Tamin'izany fotoana dia natsoiny mpanompon'Andriamanitra hoe hanao trano fiangonana eto Amboripotsy Talatamaty. Nanana viny izy hoe hanao asa fanitarana ny fiangonana izay efa nisy teto an-toerana tamin'izany fotoana, izay mirefy 520 metatra sy 20 metatra. Dia rehefa natao ny plan dia tapaka ny hevitra hoe hanao reconstruction mihitsy ny fiangonana, ary ny fiangonana vaovao dia mirefy 30 metatra sy 720 metatra, ary ny haavony dia eo amin'ny 13.10 metatra eo, izay mitovy avo amin'ny sambo fiara. Izy io dia tsy natao hoe nampitoviana tamin'izay avony sambo fiara izay, fa rehefa nisy mpanompon'Andriamanitra nandalo teto an-toerana ka nanontany ny avon'ny fiangonana dia namaly izay hoe 13.10 metatra, ary io mpanompon'Andriamanitra io no niteny hoe mitovy amin'ny avony sambo fiara Noa. Ka taty aoriana izay vao nafantatra hoe mitovy avo amin'ny sambo fiara Noa ity trano fiangonana ity, izay misy rihana roa ka ahitana ny gradin any amin'ny rihana farany ambony, ary mazaka eo amin'ny olona 10 mahery eo rehefa vita somatsara ny fiangonana any aoriana. Tantara andiko faharoapolo fahatozao ny anaran'i Jesosy. Ary ny fomaraina koa izy dia niainga nankany efiteko, ary no nivoaka izy dia nitsangana teo Josafata ka nanao hoe menoaro Joda sy anareo mpony eto Jerosalema, minoany Jehovahandriamanitra reo dia tafatoetra ianareo, minoany mpaminany dia ambinina ianareo. Vakitsika koa izay voasoratra ao amin'ny bokin'ny Ezra 4:4 amin'ny anaran'i Jesosy. Dia nanao trano lolon'ny Jiosy ka nambinina no ny faminaniana Hagai mpaminany sy Zakaria zanakidy, ary nanao ny trano izy ka navita azy araka ny didin'Andriamanitra ny Israely sy araka ny didin'ny Kirosy Dariosy ary Artasesy mpanjakan'ny Persia. Arak'izany ten'Andriamanitra izany ny fanambinana sy ny fahavitan-javatra rehetra atao amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia miainga avy amin'ny faminaniany mpaminany avokoa. Isika dia manana faminaniana izay tondrain'ny tompo ny mpanompony pasteur Dodanvady, izay nitondrain'ny lohaorana voalohany teto Madagasikara, ary tamin'ny fiavian'ny fanoloany dia niteny taminay mpianana izy paisy faraorana izay lehibe kokoa mihoatra noho ny tamin'ny lohaorana. Izany indrindra no nahatonga anay nihetsika nanalehibe izao tranon'Andriamanitra izao araka ny teny Jesosy, fa manana ondry be dia be tsy amin'izao valy izao izy ireny dia tsy maintsy hoentiny ary dia ho ataony vala iray. Ary ny ten'Andriamanitra koa dia milaza fa kely ny fiandohanao lehibe ny fiafaranao. Izany rehetra izany dia nanetsika anay hanatanteraka an'izao fananganana izao tranon'Andriamanitra lehibe izao. Alleluia! Ohatra mivarintsika rehetra. Asio alele mavena mandeha.
maraparana ny antsarany sekoly alaty itsika. Aza matahotra. Mateo toko fafito amby folo andiny fafito amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy nankeo aminy dia nendrasika nanao taminy hoe nitsangana. Aza matahotra. Mateo toko fahavalo amby roapolo andiny fahadimy amin'ny anaran'i Jesosy. Ary anjely namalaka nilaza tamin'ny vehivavy hoe aza matahotra. Mateo toko fahavalo amby roapolo andiny fahafolo amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy nanao taminy hoe aza matahotra. Izao izahay teteran'i Jesosy amin'ny hira mitondra ny lohateny hoe aza matahotra.
ka mihinana nofo koa fahavalo izy any tafotoana ka lava na dia ny atoko mitoby azy tsy atao trafo na dia misy ady miatra azy dia atoky any aho Izao ihany ny fantatro Jehova izao ihany ny tadiaviko dia hitetra ao an-tranon'Andriamanitra amin'ny andro rehetra iainako. Salamo 7:24. Izao izay dia hiteran'Andriamanitra amin'ny ramitondra ny lohateny hoe Jehova faniliko sy famonjenahy.
Haleluya. Otrany efa reratreraka manao irerentsika. Manao irerentsika isa roa telo. Iroso amin'ny kilasy manaraka atsika izay nao ilay hira hoe izay marary aminao. Haleluya. Amin'izay tsy matorytsika ka. Romanina toko fafalo, andiny fafito amin'ny telopolo. Kanefa amin'izany rehetra izany dia manoatra no mpandresy isika amin'ny alalan'ilay diatsika.
Haleluya. Matutup farai kami full, andin fafala beropul. Makanesa tiam, yang ada reta, masuk padat, semua bisa tetan. Faisawan yang ada bicara. Sani saina Eri seri sawera ubi Wawis mi pali Era kine tama besata Besara nulana kareraka Elaci Maraya Vina Marari
Haleluya. Maro nanirany reto sekolelaty reto ny kilasy zokiny zazavavy nanao ilay hira hoe zanako sy asan-tanako sy ilay hira hoe foko ho anao. Aorianan'io ireo hira ireo dia angatahana ny ankizy kely rehetra sy ny mpampianatra iomakomana avy hatrany amarana ny anjaran'ny sekolelady. Somary atao kimafy kely ny micro azafady. Salam valo amby telopolo amby zato, andiny fahafito. Nandeha amin'ny fahoriana zaho, dia melay ianao. Hanintsy trano tananao hanotra ny fahatezerany fahavalika ianao, ary hamonjay ny tananao ankavanana. Salam faharoa, andiny fahafito. Ilaza zava-boatendry aho, Jehova laza tamiko hoe zanako ianao, izaho niteraka anao androany. Izay atoko fadimy amby efapolo, andiny taraiky amby folo. Izaho lazay Jehova, ilay masiny Israely, dia namorona azy. Ny amin'ny zavatra ho avy no antanio ahy, ary ny zanako sy ny asan-tanako dia aoka ho adidiko ihany.
fifonako izy Jauna toko faraiky amby roapolo, andiny fadimy amby folo, fahenina amby folo, fafito amby folo, amin'ny anaran'i Jesosy. Ary niarany sakafo tamin'ny Jesosy dia nanontany an'i Simona Petera hoe ry Simona zanaky Jaona, moa ny fitiavanao hafa mihoatra noho ny fitiavan'ireo? Dia namaly Petera ka nanao tamin'i Jesosy hoe eny Tompo, ianao mahalala fa tianao aho. Ary namaly Jesosy ka nanao taminy hoe fano ary ny ondry keliko. Ary mbola nanontany azy fandroany any Jesosy ka nanao taminy hoe ry Simona zanaky Jaona, moa tia va ianao? Dia mbola niteny any Petera ka namaly an'i Jesosy nanao hoe eny Tompo, ianao mahalala fa tianao aho. Ary namaly azy Jesosy ka nanao hoe andraso ary ny ondriko. Dia mbola nanontany fahatelony any Jesosy hoe ry Simona Petera, moa tia va ianao? Dia nalahelo Petera satria niteny Jesosy nanontany azy hoe moa tia va ianao? Dia hoy Petera, ianao mahalala fantatrao fa tianao aho. Ary hoy Jesosy taminy fano ary ny ondriko. Arak'izany tenin'Andriamanitra izany dia petraka amin'ny fanontaniana hoe manina moa Jesosy nanontany telo an'i Petera hoe tia va ianao? Ny tenin'Andriamanitra na ao amin'ny testamenta vaovao na ao amin'ny testamenta taloha dia mamerimberina an'izany foana hoe tiavan'i Jehovah Andriamanitra ao. Tsy efa nandidy anao ve za hoe aoka ianao itian'i Jehovah Andriamanitra ao? Miverena amin'ny fitiavana voalohany satria tokoa mantsy amin'izao andro faran'izao dia be da be ireo zavatra mety mameno fon'ny olona, tsy ny ankizy ihany, tsy ny tanora ihany, tsy ny olon-dehibe ihany fa ny olona rehetra mihitsy satria ny olona mety miteny hoe ambava hoe tianao nefa tsy amin'ny fony le izy. Dia androany izay dia te hiteny aminao hoe andaontsika itian'i Jesosy raha ohatra ka tena misy fitiavana marina ao anatiny ao. Tsaronao ny zavatra nataon'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, tsaronao hoe nanamboatra fitoerana ho antsika le izy rehefa miala ety isika dia andaontsika ity an'i Jesosy, andaontsika hanolotra amin'ny fotsika rehetra azy mihitsy, ity azy tsy amin'ny vava fotsiny fa amin'ny fo mihitsy hoe tianao izay Jesosy. Noho izany dia Jesosy tiantsika, andao ary isika ity an'i Jesosy.
Haleluya. Filasana. Angatana atao amin'ny rahalahy atao somary mba savasavaina kely averina fa hiditra avy eo ny ankizy. Filazana manaraka ihany koa ho an'ireo avy any Ambomanga. Ny tômôbilina dia miandry rava vao mandeha. Raha ohatra mitaky fray aminareo izy dia azo omena fa efa misy ny fanarahana. Saotra tovoko. Araha tsika tiaka zay feokiry zay sigareta miara-miteka aiza miteka sigareta atao tokana atao tsara tsika fiangonana rehetra miara-miteka sigareta mamarana niantsaran'izy ireo andametsika eny izy ireo miara-miteka sigareta Emmanuel
Ahitanay voninahitra, dia voninahitra mendrika ho an'ilay tokana, avy tamin'ny ray, sady fehifahasoavana sy fahamarinana. Miompy ka amintsika Andriamanitra.
Haleluya! Haleluya! Matutog voalohany andiny fatelo amby roapolo ary ny anarana ataon'ny olona hoe imany hoe izany hoe raha dika amintsika Andriamanitra. Asy alele mafesany. Haleluya! Amarafarana amin'izay tsika ira vitsy tena vitsy isa azo isaina amin'ny ratsan-tanana. Ratsan-tanana inona lehilahy lehibe no iroso hiakatsetseo dia aorinan'izay tanora zazavavy dia ny vehivavy lehibe dia ny mamarana azy farany tanora zazalahy ira vitsy dia vitsy izy zay mahatratra amin'ny farany hofonjena ary azo fatomana. Alleluia. Asurakuraka aleluya. Andraisan'andro eto lehilahy revena vorofotsy reto Tokolasy tokovavy tsy ny kolokolo makelikely ny arem-pirenena na ny lakolako makelikely ny aina fa ny kelikely mahalakolako ny ngeza tsy ny kilanjakilanja fanaon'ny kolongizy avakilakilany kalitao ankehitriny fa ny kolokolo entina iray mpianakaviana amin'ny kalokalo anatsarana ny feo zany nefa tsy atao anakona anarahaba fa dia volana aty talata velona hono mamira-pijery somaravo fitotsiny ny fakatika malasa ny tsentiny manyrery amin'ny mavorolalina antsika menakavy ka itsiriny ny tafasiry mahafinaritra mamiratra fa tsy mba malokily mangolongolo fa nasainaka zary embona ho anareo vahiny na izany aza nefa tompoko tsy adalamonina nakaratra kory izay ka tsy alala vontsahondra tsy hovaky tsy kopikopoka any an-danitra malala ny orako avy ary ny ako mitsindroka malala ny akofa tsy hovary fa hoseraniko ampitenenana mbaty tsikitsikiny anareo hotolorako ny arabo mba ampiraritso zany arabo zany re tompoko tsy ataoko tahaka ny arabanjatovo ka donankely dia samy vita fa ataoko tahaka ny volatsinana angatsijanona raha tsy fenomanana ataoko tahaka ny lokana sina sakay ka na zaza ao amboaka azy bitaka sy velitsika vo maheno ny tsirony tsisy no afaka vahana tahaka ny ketsana soritsoritana tahaka ny volo fa ataoko tahaka ny molopolanika indray mididina ihany ataoko tahaka ny bangy volon'ilay tsobavy kindre mandeha ty any akatoka ka hoy aho hoe araba ray aman-dreny arabaina ombenombeny araba ry soko zandry araba tsy tafandromandry araba tsy misy avakavaka sady mbola ho arahako vavaka mba tsy hisy latsaka andavaka zanary ta Andriamanitra itsodrano ka hiadana finaritra ny tsirairay isa tokantrano zay entana vidiana ane mba haritra tokoa fa tsy vetivety dia ho simba toy ny entana sinoa zay mitady mba hahita ny ahita mba hanambona ary ny fanambinana azo hoento manampiny hafa voninahitra izy tompony manaraka izany tompoko lasy tompoko vavy ny marevaka mora tazane ny avo mora hita tsy vitany hoe izy telo mianaka Andriamanitra ray zanaka fanahy masina ihany ny manatrika an'izao fivoriana enkajy amboninahitra zao fa mbola trehan'reto mpanompon'Andriamanitra ngeza makadiry andrarezina miarabanareo amin'ny alalan'ny ray mpianakaviana ny tena korom-panompon'Andriamanitra isan'ny sovady aman-janany tonga eto talata velona fa lehibe ianareo ka tsy telona raha voninkazo ianareo glaelona raha fiara ianareo 4x4 raha fa tsy mba 4 raha tranonareo bilidinne raha fanafodinareo vitamine raha vola kosa timma hotahin'Andriamanitra ane ianareo tompoko mba amin'ny alalanareo zao ane ny ampitambatra sy ampivondrona indray an'ity fiangonana Jesu
tsika ity ompin'andriamanitra ne anareo tompo zay mikitika anareo ane ataon'andriamanitra tahaka mikitika ny anak'andriamasiny ataony tahaka ny baolina fingotra zany tsy hita ifampitedavana hita ifanenjena tratra riatana ny daka ataony tahaka ny tavy mofo e voko menaka voalalomaso eny ataony tahaka ny bararata maniry amoron-drano kangovotra mandra-pahafatiny zay aranoela tompoko lasy tompoko vavy fanolotra fehezam-piderana izay ka ho atsika rehetra zay tonga e dia o zay hoe hotahin'andriamanitra ny andondry lantry tsiro ny ty tany ty fahasoavan'i kristy irotsaka tsy manapetra amintsika tsirairay avy ka rehefa mba tsy mifaneny ety dia mba mifamihana rehefa ary ka mba tsika rehetrarehetra ary tompoko dia ozy izahay hoe zay mikasa anambady mahorena tokantrano e zay maniry za zay ngane mba hitsaika zay be voka manaova mora latsaka tany tonga vataizany ankizy madinika be azaingana tanoro tratrantitra ny antitra ho elavelona samiaro elavelona mandra-pahafaty dia aza misy mandeha raha tsy tonga ny daty sitraka tsy very atsa tompoko lahy telona tsy very asina tompoko vavy misaotra indrindra tompo zao raha dia anolotra fehezam-piderana amin'ny anaran'ny lehilahy lehibe ny lehilahy lehibe ny ray mpianakaviana eto talata velona ira mangolongolo fanasisaina sady ira mamelombelona tsarava tompoko hotahin'andriamanitra tsika tsirairay avy maître de cérémonie tsika miaina pikabary sady animateur maka sitraka indrindra tompo mandroso ary sika lehilahy lehibe
roapolo voaombo miaraka amin'ny Kristy amin'ny azo fijaliana aho ary tsy izao tsoa ny velona fa Kristy ny velona atao anaty ary ankehitriny izay velomako amin'ny nofo hivelomako amin'ny finoana ny zanak'Andriamanitra izay efa tia ka nanolotra ny ainy hamonjy ahy.
Madagasikara, nosy kely iray notsingain'ilay mpahary, manan-karena zavaboary sy arena kibony tany. Kanto raha izany Madagasikara izany, ary isan'ireo tena manintona mpizahatany. Madagasikara, nosy kely fa tsy manan-tsahala, izay mandalo azy dia tena tamana, ary elo fa hafa mihitsy raha i Gasikara. Saingy voakeza sy andevim-pahotana, any ka mbola miaina anaty fahantrana. Voakeza ny fitiavam-bola sy ny fitiavan-tena, ka tonga mahanitra ilay tany manan-karena. Tsy fandriam-pahalemana, kolikoly, vololo, herisetra, tozary lasa fialamboly. Vogatry ny fahotana, dia rava teo ilay tany tsara. Nefa kosa manantena, fa mbola misy famonjena. Ho an'ity nosy malalanay, raha ibebaka ka hiverina aminao izay dia nosy tranonao ny taninay.
any an-danitra aho ka melanelony ary asitrana ny taniny Samitsy rahavavy Halleluja! Mamarana azy tsika dia ny vehivavy lehibe raha ny vehivavy lehibe dia mihetsiketsika avy hatrany dia mampisona reo tompoko Jaona toko fahavalo, andino ny faharoa ambin'ny folo. Ary niteny tamin'ny olona indray Jesosy ka nanao hoe izao ny fahazavany izao tontolo izao. Izay manaraka tsy mba handeha amin'ny maizina fa anana ny fahazavana aina. Mazava ny lalako. Mazava
mantsompo e. Alleluia. Faniriko arak'izay voasoratra salamy fahatelo amby fitopolo andiny fahatelo amby roapolo sy efatra amby roapolo ary ny andiny fahavalo amby roapolo manao hoe nefa izao dia eo aminao ihany mandrakariva miazona amin'ny tanako ankavanana ianao saina omenao any hitondranao aho ary rehefa afaka izany dia hoentinao amin'ny voninahitra aho fa raha izao dia ny eo akaikin'Andriamanitra no mahatsara ianao Jehova Tompo no nataoko arika mba ilaza ny asanao rehetra aho izany raha ny fanoriko.
tamin'ny masonao ve zao hitako zao? Inona koa ty ataony? Otry? Ary tao mizara zavatra serasarobit ka moa tsy namanao io? Ka izy mihitsy ny ary io. Tony dia tena tsy Sao dia mba ekeko izy ianao? Sao dia ekeko izy ianao? Za tena namonjy kely nanamboarana an'ity fiangonana ity. Izy ve saona dia trano azo kely ery amin'io ny ankizy kely zarainy bonbon sy biscuit, ny lehibe indray zarainy fripery. Tsy mety mihitsiny zao mihitsy ilay zavatra tena tsy mety mihitsiny. Raha araka ny lalàna ny 100 mètres ny tokony ho izy. Ao amin'ny lalam-panorenana tsy haiko na article 73 iny na 64 tsy fantatro tsony. Alinéa B na tsy haiko tsony mihitsiny e, izy mihitsy. Tsy mahazo za kosa sera tena tsy misy mihitsiny zao ka. Tsy mety zao sera. Tsy mety zao sera na ahoana na ahoana. Tsy mety zao. Sera tena nanomondry kely nanao fiangonana. Ny olona ve sera sasatra vola la ninona dia zao kosa ve dia mety a. Samitony. Sera. Ao ka tony tsara. Tokana vahaolana omeko anareo. Dia ny tena tsy mety kosa sera tsy mety zany a. Samitony tsara. Samitony tsara. Conscient kosa zao sera. Samitony raha mangatsy la semena fa tsy mety aminaty. Sera. Tony tsara tsy mety. Tsy mety ilay izy sera na dia zany kosa. Vahaolana ho an'izany. Zaho natoko fa 13 andino fa 4 sy 5 manao ahoana zany? Dia raha antsika manao hoe didy vaovao no omeko anareo dia mba hifankatiavanareo. Aoka ho tahaka ny tiavako anareo no mba hifankatiavanareo koa. Izany fahafantaran'ny olona rehetra fa mpianatra ianareo raha mifankatia. Tokoa moa misy an'izany ao amin'ny baiboly. Misy an'izany ao. Alao averitsika ndray mandeha miara-mitenitsika rehetra. Isa 2 Zaho natoko fa 13 andino fa 4 Didy vaovao no omeko anareo dia mba hifankatiavanareo. Raha tahaka ny tiavako anareo no hifankatiavanareo koa. Izany no ahafantaran'ny olona rehetra fa mpianatra ianareo raha mifankatia.
rehefa manomboka maizimaizina izao a anakatona tanteraka an'izao a ira fidiran'izao itsika amin'ny lalan'ireto tanora zazalahy ireto a raha nareo a dia mahazo mandroso filazana alohan'izay a dia ho anareo andeha ho any Ambohimangarova dia efa miandry eo ny fiara mirarosoa anareo totosoa ary fiadanan'ny tompo ho aminareo ary ararotiko eo mpikenokenoana zareo tanora zazalahy dia manolotra fisaorana be dia be tompoko tena misaotra voalohany ho anareo fiangonana Jesosy mamonjy mpino rehetra eto toerana izay ny fanampy ny fanomety Jaona voalohany toko faharoa andiny fahaefatra folo koa dia nanoratra taminareo ray aho satria efa nalala ilay trano voalohany ianareo manoratra aminareo zatovo aho satria mahery ianareo ary tanora miandry anao ny fanjakan'Andriamanitra Jeremia toko voalohany andiny ny fadimy fony mbola tsiary tany ankibo ianao no efa fantatro Andriamanitra no mitazona ny penina anoratana ny fiainanao teraka ianao no trotrona nandady ary nianatra nandeha niditra an-tsekoly hanovy fahalalana sy fahendrena hatrany amin'ny ambaratonga ambany ka hatramin'ny ambaratonga ambony indrindra ankehitriny tanora ianao ao aminao ny hery ao aminao ny vina eo indrindra Andriamanitra no miantso anao eny mitady anao izy Isaia toko fahenina andiny fahavalo ary nandreny feon'ny tompo ananao hoe iza no hirako ary iza no andeha ho hirakay ry tanora miandry ny eny avy aminao Andriamanitra ny eny avy aminao no endrasany hanovana ny tantara iray manontolo koa mitsangana ry tanora mitsangana ho fahazavana eo amin'ny toerana misy anao samy manana anjara tandrify azy isika samy ilaina ary samy sarobidy ny mpianatra manovo fahalalana ny tantsaha mamokatra ny mpitsabo mamelona ary mikolokolo ny aina ny anjenera manorona sy manangana ny mpampianatra manabe sy mizara fahalalana ny mpitarika mitondra ny olona eo amin'ny firenena ary mpanompon'Andriamanitra mamonjy ny falahy ho any amin'ny fiainana mandrakizay samy nataon'Andriamanitra samy hafa isika ary samy manana ny antsoan'Andriamanitra azy tsy ny toerana ny mahalehibe fa ny fo sy ny finoana ao anatinao raha mitsangana ianao dia mitsangana ny ankonanao raha mijoro ny ankonanao dia mampijoro ny ankonan'ny hafa eny raha tafitsangana avokoa isika dia ho tafitsangana i Madagasikara mitsangana ary tanora raha tonga eto izay androany sanatria hoe hanao fampisehoana fa mba te hizara amin'ny tanora tahaka anay izahay maniry izay mba ho avy ny ankonanay maniry izay mba ho reharehany ray aman-dreninay ary maniry izay mba ho reharehany ity fiangonana ity natao samy hafa isika tsirairay avy satria manana anjara andraikitra samy hafa ny tsirairay avy eo anivon'ny fiangonana ny mpanompon'Andriamanitra eo anivon'ny fianarana ny mpianatra no fitaratra amin'ny lafiny ny rehetrarehetra ny mpamboly mamokatra raha tsisy mpamboly mamokatra dia tsy misy varoanina isika ny andraikitra sy ny alebiazana tsy miankina amin'ny toerana fa miankina amin'ny toe-po izay nametrahan'Andriamanitra anao mitaona ny tanora maro isan-karazany izay ry tanora manana programa aminao Andriamanitra mino somatoko izay fa any ariana dia mba hireharenareo hoe zanakay ireo tanora anay ireo ary tsy hanala-baraka nyity fiangonana ity izahay
fa hitondra ny voninahitra nyity fiangonana ity. Nisy teny ray tsaroko fony izay mbola tanora tao akoron'izany dia ozy paster Ratafy. Rehefa miakatra birao any ambony aho ozy izy dia malahelo fa tsy mahita zanaka Jesosy mamonjy mihitsy. Fa izay kosa mba te hitona aminao manomboka androany rehefa misy ray aman-drentsika miakatra birao dia aokane Jesosy mamonjy ny anomeny birao ambony any. Aokane Jesosy mamonjy ho fitaratra manomboka an'io. Izahay mbola tsy menatra ny antsoina hoe Jesosy mamonjy. Ary anisany asanay izao fiangonana izao mba ho voninahitry ny fiangonana, ho voninahitry ny ray aman-dreny ary ho voninahitry ny firenena. Atolotra anay anira hoe mitsangana ary tanora. Jesosy ny fatanorana omehoazy ampiasainy fahaza simbasimba omehoany Jesosy ny fatanorana ampiasainy fahaza simbasimba.
izay ny anjaranay teto a izay isan'andro dia manantena fa mbola hiariny ity fiangonana ity a mananteny izay a fantanorany ity fiangonana ity a dia ho reharehany izao firenena izao mananteny izay a fantanorany ity fiangonana ity a hitondra fifoazam-panao an'ity Madagasikara ity manana ny teny fikasana isika manana ny teny fikasana izahay Kristy ho an'ny Madagasikara Madagasikara ho an'ny Kristy saotra indrindra tompoko zava-baovao anao ny tompo amin'ity volana jona ity amena satsy amena nivavaka izay mbo tanteraka aminareo tsirairay avy anie zany a ary zay nanitsaka ity tranon'Andriamanitra ity anie a dia ho tahiny tompo izy a amin'ny anaran'i Jesosy dia rehefa mba voatay ianao a dia azadiny mba mitondra anjara borikinao a ato amin'ity tranon'Andriamanitra ity tompoko eo mpamaranana iangaviana reo lolom-piangonana sy ireo mpampianatra sokolaty mba hibana ny varavarana aza misy avela hivoaka mihitsy ny olona nateray azy ba ny varavarana meombombo izy ireo alleloia zay valy amin'izay mba manao alleloia mafy alleloia mba misy vatomamy kely mba voatsirambony tananay a mariky ny a amaminy fiarahana teto a masokona masombolavo ny fiteny a zay kely ananana anao ahiratra mitiavana mino izay a fa nanampiampy io a raha mbola afaka hiverina hiditra ato indray moa ianao a dia mbola dinitsika indray zay rehefa aveo a fa samy maso daholo tsirairay avy aorinany hira aorinany vavaka azafady a dia ho ataon'izy ireo ilay hira vitanao io a mariky ny faminaovam-beloma ihany keo izany koa dia miangavy antsika rehetra mba raisinao tana samy mifandray tanana kely tsika rehetra amin'izao fotoana izao a dia andao tsika hifampivavaka eto ampamaranana iara ivavaka ary isika tompoko sotranao izay tompo raha mbola afaka nanompo anao teto amin'ity toerana ity a lasa dia lasa tokoa ny fotoana ary mangataka anao a amin'ny anaranao Jesosy io ny fiadananao aneo amin'ny tsirairay avy ro zay fa lasa nandeha lonody any tokantrano tenao hitatana hivimbona azy ary ny fifalianao aneo amin'izy ireo Andriamanitro tononoko amin'ny anaranao iny herinandro zay ho tiavinay a ho herinandro miavaka satria fantatro tompo fa miaino anay ianao ary matoky anao aho fa ianao ane anao zava-baovao a ho an'ny fiangonanao a eny tononoko amin'ny anaran'i Jesosy a fahombiazana fitahina fanasitranana eny fahitapity fahitatsitraka varavarana misokatra ho an'ny tsirairay avy amin'ny anaranao vakosany vavaka izany tatano totosoa izy ireo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy misaotra raha io sika rehetra hiarana hoe amen sy tonga dia mirodorotsika mandeha moramora ary arinaringa mba ny fivoana miandry anareo eny a ny vatomamy kely a zay voatsirambony tananay mivoaka ery arinare a fa tsy atao amin'ny sisiny roa ato tonga dia mahazo mivoaka isika tompoko
Samotain'Andriamanitra daholo tompoko. Isa raha Andriamanitra momba antsika iza natohatra antsika Romana 12:8 andiny 8 amby telopolo